Sampam-piofanana iray izay manana ny maha izy azy ny CEDS. Valo ambin'ny folo taona izao no nijoroany izany ivotoerana amolavolana olona afaka hitondra anjara birikigoavana eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana ny firenena izany. Betsaka ny olona efa nivoaka tato anatin'ity ivotoeram-piofanana iray ity raha tsy hitanisa fotsiny ireo olona izay nanana ny andraikitra goavana teo amin'ny fitantanana ny firenena. Andeha ho fantarintsika hoe inona tokoa moa ity CEDS ity. Any Paris no fiobehan'ny CEDS izay efa misandrahaka manerana ny kontinanta izy ireo ankehitriny ary manana anjara amin'izany isika eto Madagasikara. Ny CEDS moa zany a dia CEDS Madagasikara ny tokony tenenina dia anisan'ny zanaky ny CEDS Paris izay misy a ianay faritra maromaro any ivelany fa ny Paris no siège. Ny eto Madagasikara kosa dia efa eo amin'ny valo ambin'ny folo taona zany nampisy azy ary toerery antsika ihany izy satria raha amin'izay valo ambin'ny folo taona zay a dia efa maro ny ireo olon-dehibe satria olon-dehibe ny fanina ko izay manampahay manana toerana maisantony izy azy a eto amin'ny firenena izay atao hoe manatanteraka ny adiny any amin'ny toerana izay misy azy ihany na eo afiny any amin'ireny ministera ireny a na any amin'ny atao hoe ny miaramila na ny privé ohatra ary atao hoe ny zavatra andraikitra lehibe ananan-dareo a zay dia ny andraikitra fampianarana ny atao hoe mitondra ny tongamba ny fampianarana zay menny CEDS amin'ny ireo olonreo. Raha velarina dia ivotoeram-pandalinana ara-diplomatika sy stratejika ny CEDS na antsoina amin'ny teny vahiny hoe centre d'études diplomatique et stratégique. Ety Andrehibe ny toerana tokana misy azy sy volana ny faharetana amin'ny fianarana izay rahatovina eto. Miara-miaina na vivre ensemble izay ny filamatra hoentin'izy ireo hifampisarana amin'ny fampianarana ary izay fotokevitra izay ihany koa no ezahana aparitaka eny amin'ny fiarahamonina. Ny manarakarak'izay koa dia ataoko fa misy zavatra lehibe ihany koa izay ampitainay atao amin'ny CEDS dia lehibe dia lehibe dia ny fiarahana miaraka zay ilay ataony ato amin'ny hoe anisan'ny priorité any mpanabe ato mihitsy izay ny atao hoe ny vivre ensemble. Fantatrao fa tsika eto Madagasikara raha tsy miaraka aty amin'ireo olona izay mianatra manana fahaizana izany fampitana azy amin'ny fiarahamonina fahaizana fiarahamonina sady isantsika dia tsy androso ny Madagasikara asainy zavatra lehibe voaloha indrindra koa dia atao hoe veloentina atao amin'ny CEDS satria fefenina fa tsika atao amin'ny CEDS a dia misy ireo avy any anitra tany misy ny plateau misy ny maromaro ary zany rehetra any dia mbola misy foana ny atao hoe faninanana faninanana mety tokony izy. Rehefa tafavoaka eto ny mpianatra inona kosa ary no andrasana amin'izy ireo hoe inona no andrasan'ny ireo mifana atao amin'ny CEDS amin'ny fampianarana omena azy. Ny CEDS dia tsy manana atao hoe araky hitanay koana tsy manana kiambona milaza hoe anisan'ny tsara indrindra na hoe manana ny fampianarana tsara indrindra fa ny atao fotsiny dia manampy an'ireo lefa manam-pahaizan'ireo a ny mpampianatra ary mpampianatra aminay dia anisan'ny atao hoe mpianatra fatina ihany amin'ny experiensa nanan'ireo a amin'ny fanabeazana any amin'ny toerana misy azy any ary anisan'ny zavatra lehibe mihitsy zay sélection zay nato mbola veriko any fa ny CEDS dia tsy manana araky ny centre atao hoe ode esprit universitaire azy dia tsy toko akory na vondrona isan-karazany hoe politika ny taga zao toanana na olona eo amin'ny fitondrana hoe na izy io a fa fampianarana hoentina ampivoarana ny firenena ka zay firenena izay a dia raha
izy amin'ny tona firenena dia ny olona amin'ny fitondrana ka raha misy hevitra fa ty hanatsarana ny fitondrana ny firenena dia izay zavatra lehibe indrindra tadiaviny ary misy mahafinaritra nefa na dia anatsarana betabe foana reo hevitra navoaka tato izay mba mety ny mpitondra maromaro teto a ampivoarana ny firenena ary zay ihany koa ny andrasanay amin'ireo mpianatra to amin'ny sedesy mivoaka avy ato a satria izay ratozy ny makato ratozy zareo reto mandany andro a sy mandany vola makato amin'ny cds dia mitady an'izay fampianaran' izay ary zay de falifanisany mba misongadina azy reo a efa mivoaka avy ato na de mahasongadina ary zindra tato a mba hitsapanefa misongadina izy ary irenela ny ratoka fankatahana de hoe mba de amin'ny mba reny olona mivoaka avy ato reny a tsy apetraka fotsiny eny jorombala fa afaka mampitondra fampivoarana ny firenena zareo. Amin'ny maha fifaninanam-pirenena sy iraisam-pirenena ny fampianarana dia manao ny fomba rehetra ananana tombony manokana sy anatsarana ny fahaizana izay efa ananan'ireo mpiantsehatra ireo mpampianatra eto anivon'ny CEDS. Araka ny maha CEDS azy voalaza amin'ny andriamatoa délégué général teo a nametraka moa zany ny CEDS fanomezana fahalalana tombony satria ireo ataoko mpiofana anatin'ny CEDS dia efa manana ny fahaizana manana ny traikefananany a tsiraray amin'izay sehitra ipetraha iandraketany fa fanomezana ataoko hoe perfectionnement ho tsara kokoa eo anivon'ny fifaninanana ao anatin'ny firenena sy iraisam-pirenena dia amin'ny maha centre d'étude diplomatique stratégique zay dia tsy miala amin'izay aloha zany ny fanofanana zay mikasika ny stratégie sy ny diplomatie zay misy ny resaka iraisam-pirenena. Ity andeha manaraka ity dia eo amin'ny sehatra ara-panjakana ny ompana ny fandalinana manokana. Ny amin'n'ity taona ity zany a dia nametraka ny fampifanana ho ataoko hoe homena tombony kokoa ny anjara asa ny fanjakana eo anatin'ny firenena anankiray eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia nomena lafiny maromaro be diaibe mihitsy zany ny mpifana ny anjara ndraikitry ny fanjakana eo amin'ny lafin'ny ara-toekarena eo amin'ny lafin'ny ara-tsosialy eo amin'ny lafin'ny ara-stratégika ary indrindraindrindra eo amin'ny lafin'ny diplomatika izay rehetra izay a dia hoentiny mpiofana zany hanamafisany ny fahaizana sy ny traikefananany a amin'izay sehatra iandraketany tsiraray avy satria nahoana ny fanjakana zay manana anjara andraikitra lehibe makadiry ao anatin'ny firenena anankiray sy ny iraisam-pirenena dia sady mbola mandamina kokoa ny mpiantsehatra rehetra na ny miankina na ny tsy miankina ny ara-toekarena na ny ara-tsosialy dia fantatra ireo mpiofan'ireo hoe atraiza sy atraiza ny lafi ny tokony andraiketan'ny fanjakana atraiza ny tokony andraisan'ny fanjakana andraikitra fa atraiza koa no tokony ipetrahany adidy sy andraikitra ataon'ireo mpiantsehatra rehetra rehetra amin'ny lafi ny ara-stratégika eo amin'ny firenena izay no mitambatra dia hanamafy orina zany ny fahaizamanao an'ireo mpiofan'ireo dia ny la 18 zay voaresantsika ny promotion la 18 amin'ny promotion de homena manokana an'izay amin'ity taona ity zay ny CEDS moa zany miezaka isan-taona misy fanatsarana foana dia izay lafiny ara-panjakana sy ny adidy ny andraikitra apetraka sy apetraka ny fanjakana zay zay no apetraka amin'ny mpiofana amin'ny 18 amin'ny promotion amin'ity taona ity. Amin'ity taom-pianarana raika amin'ny 20 sy 20 arivo 20 sy 20 arivo ity dia andeha amin'ny 18 no ivoaka eto manodidina eo amin'ny 40 mianadà eo izy ireo misalotra izany. Bonsoir à tous, Rive Andriataïne, président de la CEDS 18e promotion. Cette année, on a le privilège d'intégrer dans ce fameux centre pour une année académique ensemble. On est une quarantaine
d'auditeurs provenant de divers secteurs d'activité, publics et privés, des hauts fonctionnaires et des hauts employés de l'État, des hauts dirigeants d'entreprises. Navy researcher yumpana mfandalina na manukana iza ita itoni vun CDS indindra fa amti andian fa valume fuluti. Lorwanza Khasakanjema Rakutsuel Marie, vice-présidente de la 18e promotion de la CEDS, le centre d'études diplomatiques et stratégiques. Donc cette année, nous allons approfondir différentes matières, à savoir la diplomatie, les relations internationales, les politiques publiques, l'économie, les questions de sécurité, de défense, bref, toutes les stratégies et les politiques qui nous permettront de entamer notre carrière et pourquoi pas de devenir de futurs dirigeants. Le CEDS nous apprend à devenir de futurs leaders, les leaders de demain, et nous sommes confiants en le potentiel du CEDS, notamment le délégué général, le directeur d'études et tous les professeurs, les éminents professeurs qui les accompagnent. Amin'ny ankapobeny, dia olona efa nahavita fianarana ambony avokoa no mandrato fahalalana sy fiofanana eto. Olona izay efa manana andraikitra ambony eny anivon'ireny asam-pitantanana maro samihafa ireny no hita eto. Na miankina io na tsy miankina amin'ny fanjakana, isan'izany ihany koa ny eny anivon'ny ministera, na sivily io na miaramila.